Miarahaba antsika vahoaka Malagasy manerana ny Nosy na ny eto Madagasikara na ny any ivelany. Tsy dia fataoko loatra ny manao vidéo fa matoa moa zany zao manao an'izy ity an, dia misy hafatra, misy message hentitra tiako ampitaina amin'ny tandrify azy. Tsy miafina amintsika moa izany ny zavatra misy, toe-draharaha mafana, tsy mafampana fa tena mafana eto Madagasikara. Mitaky ny fialana tsisy hatak'andro an'Andriamatoa Rajoelina sy ny forongony izay iarahan'ny force vive rehetra, telo velona rehetra manerana ny Nosy sy na ny any ivelany. Ka eto aho dia miteny amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mialà am-pilaminana Andriamatoa Andry Rajoelina na dia efa nisy korontana ara teo, na dia. Fitaomana teo tsy zavatra vitanao, hamavava avao natao, promesse lava. Fanendrika amin'olo lava. Enao nefa lany mbola milany fotoana manao propagande e. De ny fahendrena angamba hoe raha olon-kendry ianao, olo te tia firenena ianao, tia an'ity firenena malagasy ity dia mamelà ianao fa tsy misy olo te hanao sasa, tsy misy olo hanaiky anao ho filoham-pirenena amin'izao andro itenenako, ora itenenako izao. Eto aho dia mampiatsay antsika, nareo. Ao amin'ny Assemblée nationale. Izahay tompoko a dia tsy mila ny Praiminisitra avy ao aminareo, na avy amin'ny antoko iza, na avy amin'ny antoko iza, na avy amin'ny vondrona parlemantera iza, na avy amin'ny vondrona parlemantera iza. Mitaky ny vahoaka ny refondation nationale, refondation totale ny système au niveau national. Izany hoe ny antony dia izao, tsy mila PM avy amin'ny assemblée nationale izahay, io sasa zahay, satria ny antony dia izao, ireo assemblée nationale député ao ireo ihany no niray petsapetsa anatin'ny 7 taona nampahantra ity Madagasikara ity. Izay politika andesin'ny Ntsay ao, gouvernemanta Ntsay ao dia manangatagna iaby nareo, tsy haiko. Eto dia somary hentitra satria efa fa tsy rariny loatra ilay zavatra ataon'ny fitondram-panjakana sy ireo pety miray petsapetra aminy hatrizay. Manaraka, ho anareo rahalahy ao amin'ny tafika, gendarme, polisy. Isaorana ireo mana bonne volonté, ireo mahatsapa ny andraikitsiny sy ny zavatra tokony hataony amin'ireo mitaky mpanao fihetsiketsehana eny an-dalambe, eny an-kianja. Fa eto kosa dia manameloka ireny mpisetrasetra ireny, ireny tsy mataho-tody ireny mamono ny mpiara-belona, manao répression, ah hoe nareo tsy hampihemotry vahoaka zany na laninareo basinareo na tsy na laninareo balanareo na firy maty eo efa efa mi-revolte io dia efa tsy tsy efa mitroatra io dia mitroatra. Ny rano mandevy leroa tsy raha ta tsy raha tanasaram-balagny. Ka eto aho dia tsy io ny atao hoe maintien de l'ordre public. Ny ataonareo ary dia. Ny andrim-panjakana izany hoe fandemen-tsaina ny miteny hoe andrim-panjakana anie ny institution, andrim-panjakana anie ny. Tsy izay ny atao hoe andrim-panjakana. Ny andrim-panjakana tompoko a dia ny vahoaka maro an'isa, ny andrim-panjakana tompoko a dia ilay tanindrazana ipetrahan'ny vahoaka. Fa ny ankoatran'izay a andevolahiny aby, nareo andevolahiny vahoaka iaby, na président de la république andevolahim-bahoaka. Zahay no magnarama anareo. Dikan'izay a ny vahoaka no patron-nareo. Io no andrim-panjakana voalohany. Ka tsy mety aminay le fandemen-tsaina hoe miaro ny andrim-panjakana, miaro ny tsy agny, tsy izay. De manafatra anareo koa aho, nareo mamoaky regny arme lourde regny, mamoaky blindé nareo a, hifanehatra amin'ny mpanao grevy. Zavatra tsy misy mpanao grevy mitondra basy iny, tsy misy grevy mitondra arme iny, fa mpanao grevy mitaky fialan'i Andry Rajoelina sy ny forongony avec tanam-polo. Misaotra an'ireo tanora zandriny sahy. Misaotra antsika même génération koa, misaotra antsika force vive rehetra zany niray nampiara-peo nampiaraka ny herintsika hanohitra zao fitondrana tsy manjary zao.